Nysoan'Andriamanitsika ravina malala ny amin'ny fotoana mena antsika indray azontsika miainy ny tenin'Andriamanitra mba nefa tsara koa mitompo antsika ny mofinaina ny amin'ny tian'io ity. Ho aminareo izy olona voantso, malao amin'Andriamanitra ray sy voatahirany Jesosy Kristy, ampitomboana ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alakamisy 20 Martsa 2020 imanjenantsika ilay hevitra hoe mitarika amin'ny fandinihan-tena ny tompo. Andeha ry havana sy dera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra no aro sy hery antsika, mpamonjy moranjo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany tsy atahorantsika na dia ho levina aza ny tany, na mifindra ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondroana sy misambaravara aza ny onjany, ka miororo ny tendrombohitra no fisafokany. Misy io ny koa ny sampany dia mampifaly ny tananan'Andriamanitra, fonena masiny avo indrindra. Amen. Wow!
nde hivavaka isika. Ry Andriamanitra be famindram-po, misaotra anao zay fa ny fahasoavanao nato zao anay, ka afaka mivelona amin'ny teninao, velona amin'ny finoana anao zay, mideranao zay, mankalaza anao zay, mankasitraka sy mame voninahitra anaranao fa mendrika anao zany. Tompo mpanota manitra zay, mamindra fo aminay ary mamelany endrikay, vono fahadisoanay, fa ny fananomasina zay, andraisanay ny teninao ho fiainanay. Anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay, novanay ny vavakay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny tionty avana malala dia hitanao amin'ny filazantsara soratan'ny Lioka. Lioka 7 ny 9:20 ka hatramin'ny 7:20. Bivako toy izao anaran'i Jesosy. Ary ny mpianatra Jaona nanambary izany rehetra izany taminy, ary Jaona ny antso ny mpianan'ireo lahy ka ao aminy, dia naneraka azy akany amin'ny tompona hoe, ianao valay ho avy, sa mbola hafa no andrasantsika? Ary no tonga tany amin'ireo lehilahy ireo, dia nanao hoe, Jaona mpanao batisa, naniraka anay ankaty aminao anao hoe, ianao valay ho avy, sa mbola hafa no andrasantsika? Ary tamin'izany iro izany Jesosy dia nasitrana olona maro tamin'ny rofy sy ny aretina sy ny fanaratsy, sady nampahiratra ny jamba maro. Dia namaly izy ka nanao taminy hoe, mandeha any ianareo, ambarao amin'ny Jaona izao hitanareo sy renareo izao, mahiratra ny jamba, afaka ny mandringa, diovina ny boka, malady ny marenina, atsangana ny maty, ary malahelo ditoriana ny filazantsara, ary sambatra izay tsy ho tafotoana no ny amiko. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, nofinaina vakina tamintsika teo, filazantsara ny Lioka 7:20-3:20. Tantara milaza nandrany Jaona mpanao batisa ny mpianany tany amin'i Jesosy, sy ny teny nambaran'i Jesosy taminy. Ireo irako Jaona mpanao batisa, milaza ny asa nataon'i Jesosy, zany rehefa milaza ny asa nataon'i Jesosy. Ny mpianatra Jaona dia nanambary zany rehetra zany taminy, ny 9:20. Ny nananganan'i Jesosy ny zanak'alahin'ilay mpitondra tena no ambary eto, satria ny ely manerana ny jodisy tany manodidina rehetra ny lazan'i Jesosy. I Jesosy koa dia efa nanao asa lehibe teo amin'ny fiainantsika, lazao amin'ny hafa mba hahatonga azy ireny ho amin'ny fandinihan-tena sy ny forosoana amin'ny fanompoana ny tompo. Tsarovy fa anisan'ny asa izay nandran'Andriamanitra azy teto an-tany ny fananganana ny maty sy ny fanasitrananareo marary maro, ny famoahana demonia, mampahiratra ny jamba, mampalady ny marenina ary mampandeha ny mandringa. Isika koa ry havana dia afaka milaza nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika. Fotoana fandinihan-tena izao, mijoroa hatrany, lazao dia zarao sy ambarao fa momo mandrakariva ny tompo Jesosy. Ny iraka Jaona mpanao batisa voalaza tokoa ry havana Jesosy, miorina amin'ny finoana an' Jesosy Kristy, miorina amin'ny finoana Jesosy Kristy. Na dia teo azy ireo asa fanasitrana sy fananganana ny maty izay nataon'i Jesosy tamin'ny mpiarabelona taminy, dia heveriny ho tsy kisendrasendra akory izany, araka izay nandaran'ny Lioka azy eto. Atolo Jesosy an'ny Jaona ireo fahagagana sy fitoriana ny filazantsara amin'ny malahelo, mba hiorenany amin'ny finoana. Satria moa Jaona mpanao batisa dia mpilolanana an'i Jesosy Kristy na misy, dia rariny loatra raha nampiorina ny finoana izy, irindran'ny asa izay nandrahan'ny tompo azy. Ny fio koa izany mba hahatonga ny vahoaka maro manodidina azy ho amin'ny fandinihan-tena maro. Ianao koa ry havana mare izany, tiany io ny tenanao, io ilay Jesosy Kristy izay tonga hitady izay hamonjy ny very, izy ilay zanak'Andriamanitra ny rahana ho anao. Raiso izy, tiany izany ry havana, dia n'Andriamanitra eny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra ny mofinainany menao anay izay milaza ireo iraka Jaona mpanao batisa, milaza ny asa nataon'i Jesosy Kristy sy fiorenao ny finoana an'i Jesosy Kristy atao amin'ny Jaona mpanao batisa. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny asa fanompoana nanendrenao ny tsiraray ho amin'izany, mba efa be amin'ny asa ny entsonao, anana faharetana sy fiaretana amin'izany, anajana fanekena atao teo anatrihanao sy vavolombelona maro, ka hijoro vavolombelonao amin'ny fahasotoana sy ny fotoana rehetra. Anehoana ny voninahitra ao. Tompo, azitrandro ireo marary mila mivavakay. Tompo, amperezo ireo manamanjo. Toandro ireo marivo-tsikolona sy sahirana. Hitahinao ny fiazakazany rehetra koa, dia tahio ny firenenay. Mivavakay teto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay. Nampianatra anay ny vavaka manao hoe
raha nay ao zay ny an-danitra masinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra miheno izy anina saza ho anay ary mamela ny herikay tahaky ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raisiny finoana riavana nitsodrana totra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra alohan'ny fiadanany atonga anareo voatokana tanteraka ho azy ka riovany avokoa ny fanahynareo sy ny ainareo raha ny tenanareo mba tsy hanatsina amin'ny andro ihavian'i Jesosy Kristy tompontsika ny tanany tokony mihena Andriamanitra izay miantso anareo ka ho efainy izany. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.